Jereo ange any e, jereo fandehanany iny. Mandehana tonga any. Jereo tsara ny tanany sy ny tongony. Dia miverena. Miverena. Dia eto. Dia mitodika aty amin'izay ianao io. Didiko amin'ny anaran'i Jesosy. Fotoana lehibe nandrasanao ity. An? Fotoana lehibe nandrasanao ity. Fotoana lehibe nandrasanao ity. Amin'ny anaran'i Jesosy. Fantako fa niandry an'izao fotoana izao ianao. Za tsy mahasitrana. Za tsisy dikany eto. Fa za mijery Jesosy. Izy niteny tamiko hoe sitrano ny marary. Diovy ny boka, atsangano ny maty. Eto izy izao. Miteka antsika fa eto Jesosy amin'izao. Izy manao fahagagana manasitrana ny AVC. Fotoana lehibe ho anao androany satria androany no fotoana nandrasana ny fanekena hitondra famonjena. Manompo ny masoko amin'ny tendrombohitra avy aiza ny famonjena? Ny famonjena dia avy amin'i Jehovah Mpanao ny lanitra sy ny tany. Miala amin'ny anaran'i Jesosy! Koriana ny ra amin'ny tanana sy amin'ny tongotra. Misaotra anao Ray o, raha za dia fantako fa ianao ilay mpanasitrana. Ianao dia fan, ianao ihany no jereko eto. Za koa tsy matahotra mihitsy satria ianao dia tokiko. Ianao ilay mpanasitrana. Sitrana amin'ny anaran'i Jesosy. Misaotra Ray o. Misaotra Anao Ray o. Ianao dia efa nanasitrana olona maro teto. Efa nasitrana zaza malemy tetsy Ianao. Amin'ny anaran'i Jesosy, miarina, miarina ny tanana rehetra, miarina ny tanana rehetra rehetra, miarina ny tongotra, sitrana ny tongotra, tsisy zavatra mahagaga, mahery, matanjaka amin'ny anaran'i Jesosy. Aleloia. Misaotra Ray a. Misaotra Jesosy. Misaotra Anao aho Jesosy. Fotoana lehibe nandrasako Anao eto. Fantako tsara mihitsiny fa za dia tsy raha za tsisy zavatra vitako amin'io. Fa Ianao anefa nanasitrana olona tapaka lalan-drà tatsy. Ianao efa nanasitrana ny malemy tetsy. Ianao mbola manasitrana ny malemy foana. Ianao ilay tsy miova, Ianao ilay tsy manavakavaka. Eto, didiko amin'ny anaran'i Jesosy, mandeha, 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 mandeha ny aretina miala. Miverina normaly ny vatany rehetra. Miverina normaly amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Raha za dia fantako fa misy zavatra fahagagana eo. Mba inoan'ny olona asehoa. Atsangano tananao. Ataovy karaha zay, ataovy ohatran'izay. Atsangano koa lohalik'inao io. Atsangano e. Amin'ny anaran'i Jesosy, amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Alléluia. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Mahazo équilibre tsara amin'ny anaran'i Jesosy. Mikoriana ny rà amin'ny anaran'i Jesosy. Io, io. Alléluia. Didiko amin'ny anaran'i Jesosy. Misy hery lehibe tononiko hamakivaky ny vatana eto. Eto no isehoan'ny voninahitr'Andriamanitra. Didiko, didiko amin'ny anaran'i Jesosy. Misy fahagagana miseho eto. Ilay Andriamanitra izay nanasitrana ny vadinao teo, nanasitrana diabète iny lasa, lasa iny, tanteraka iny an! Anatin'ny herinandro ity an, tsisy trace koa io. Manao test ianao an, lasa io tsisy. Andriamanitra nagnasitrana an'io koa magnasitrana anao. Tsy mizaha tavan'olo. Miala amin'ny anaran'i Jesosy. Mandehana ianao an, mandehana ianao, mandehana ianao. Miverena amin'izay ianao, miverena. Ny zavatra haiko dia izao an, tsy maintsy hanasitrana anao ny Tompo. Amen. Izy io ve mba efa misy fiovagna kely ve hitanao tamin'izao hatramin'ilay nivavahanao hatramin'ny omaly? An? Efa misy fiovana izy amin'ilay nivavahantsika teo aloha iny. Satria za teo iny rehefa miakatra escalier ohatran'ny sahirana be. Ka le za tao an-tranonay teo no nivoaka le fefin-drano iny dia efa voahodina tsara niakatra ohatran'ny. Fa io toa tsy zakanao ohatran'io an? Zao dia atao ohatran'izao izy rehefa. Taloha izy tsy maintsy bataina le fe zay vao miakatra. Zao izy ampiakaro ange za bako e. Ampiakaro anie le fe le vy. Mazao toerana mbola mitohy ihany mandalova any an-trano. Tahin'Andriamanitra. Faly ve tsika e? Andriamanitra mamelona ny maty ny Andriamanitra toriko aminao.